Anisan'ny nametraka fitarainana na teny anivon' izay CES izay moa ny antoko malagasy tonga saina na ny MTS tamin'ny alalan'ny Escopol sy ny collectif des candidats ity antoko ity dia manana ny andrasany amin'nyireto mpikambana eo anivon'ny CES vaovao ireto. Iray amin'izany ny fifandraisana fanapaha-kevitra mitsinjony vahoaka. Ny zavatra andrasan'ny malagasy amin'izao dia nisy ny fifidianana amin'ity taona ity ary arahana ny vondrona iraisam-pirenena hoy ny MTS. Araka ny nambaran'Andriamatoa Tody Ramanantsoa dia tokony fanapaha-kevitra mitsinjony vahoaka no avoakan'ny CES ahafahana manatontosa fifidianana amin'ity taona ity. Matoky nysoloana ilay CES teo izany dia nisy problema tamin'ny zavatra nataony. Dia rehefa vaovao izay olan'izay efa CES vaovao ireo a tokony hitsinjo ny vahoaka malagasy izay mitaky fifidianana amin'izay a ary dia tokony hamoaka ny lisy fifidianana lisytsiny olona kandidat présidentiel ara-dalana amin'izay izy. Inona moa ny tokony tsy ahatra tsaratsika azy? Le décision CES indesy izy any andrasan'ny senitra sy ny firenena mikambana. Dia rehefa mivoaka dia mivoaka ilay datim-pifidianana. Fa ny fantatra dia efa hoe tsy maintsy ny premier tourne présidentiel mandeha aloha dia rehefa avy eo a deuxième tourne présidentiel miaraka amin'ny législatif zay ny efa tena tety andro navoaka ny senita sy ny firenena mikambana. Mandra-piandry ny famoahan'ny senita ny tety andro dia manoa ny hetsika sosialy fitsonjoana mpiarabelona ny antoko MTS. Ho fanohananareo velona amin'ny famonoana kisoa eny Anosipatrana dia nanolotra fitaovana samihafa hanatsarana amin'ny toerana famonoana kisoa eny toerana ny MTS izay taroan'Andriamatoa Roland Ratsiraka. Anara-penitra tsara ny abattoira dia nisy fotoana voaterin'ny kommune zany ireo olona izay tompona ndraikitra sy mivelona amin'ny abattoira hoe raha tsy vita ny fanatsarana ny abattoira dia ho akatona mihitsy ny abattoira. Dia izay ny antony nahatonga an'zareo a nangataka fanampiana hanatsarana an'ilay izy mba hahafahana mba ho tonga amin'ilay fanarahana fenitra izany ilay izy. Anarivony ny olona mivelona amin'ny asa famonoana kisoa etsy Anosipatrana ary tsy ny eto amin'ny faritra Anosipatrana ihany mahazo tombontsoa amin'ny fisian'ny abattoira fa ny avy amin'ny fokontany manodidina ihany koa toana Anosizato, Ampasika, Andavamamba. Marihana fa kisoa eo amin'ny 500 isan-kerinandro no vonoina eto.